Tonton Lou Af, Vandarana Manukana Yarana Wamni, Monsieur Yeniti Tous, en pas Vandarana non, ni Tonton Lou Fana si Rosavanev Namar, mi fun mystère Wamni Fianani Azana Kulbel. Nzava Mismar Nasini Azuinun, Mandona Irawazwe Virna Fa Fnonupon, Ufana Beazana si Ifamtana Fa Lalan, Vandarana Manukani, Monsieur Yen, Ileptabu Antemur, Vandadaza Eni Itos, Tonton Lou Af. Donc là c'est donc fait, j'ai la femme et la benare, vous avez donc une fandara na tout la fois, ni ti, ni witi. Révolte à cause de coup, des fandara n'est rano, monsieur Nachanou, il était donc une fandara, mais l'on est une fédé, mais la benon, monsieur Yen. Merabe, madame, monsieur Nadia, femme la batskere, trap, nargan fandara. Marmaremo, monsieur Yen, nous avons chatoqué, malina, nul, et nous avons voulu en jingle, gamme, et toqué, ftona fanam, les ganzesi, awanatin, ftona fanadin, tiki. Efa ny histoire no nanazava hoe afaka manampy andreo tanora ho afa-panadinana. Be dia be ndray aman-dreny manontany tena amin'izay hoe inona marina tena dika an'izay, satria raha ho an'ny olona dia hoe mankany antsika olo ianao mianatra mifofotra amin'ny fianarana ihany koa manao izay atadiana lesona sy hoe ifehezana an'izay a manala fanadinana dia afaka izay ny lalàna ny maha olombelona. Misy kosa nefa filazanao an'izay hoe fanampiana ny fanara fanadinana izay a na ny fanadinana ara-panjakana na ny mety hoe karazana concours maro samihafa. Misy fepetra ve izay zavatra izay monsieur Yen hoe firy volana meloa ohatra ary nitranga manao ahoana no ilana an'izay fanampiana izay? Ny zavatra rehetra madame Lucena dia samy manana ny zavatra atao ary samy manana ny antony. Maro tokoa ny olona manao sabotage indrindra fa le vao fiarahamonina sy ny havana. Misy zaza tokony havita zavatra anankiray tokony davoaka ny fianarana dia zanagafiana sy nakalo amin'izao fotsiny a mba tsy ohatra amin'ny fianarana mba tsy hafany a ho tafita amin'izany fianarana izany. Vao omaly de omaly madame Lucena niresaka tamin'olona azo averina fa olona manankatao sy olona manam-pahaizana sy olona manana fahalalana. Izany moko izy dia napetraka ny Paris daholo fa izay vadiny tia manao vakansy fotsiny odina dia aminay mba andranto fianarana any fa hainao ihany reto Madagasikara fa mifamoroka amitoerana fampisao amitoerana zao zany aoka intelligent be mahavita zavatra be fa tafavoaka be fa raha tia to izy ndinyny mety tsy lasa amin'ny zavatra iny ary mety hitoetsana lomorona ny zavatra ataony dia tsy tafavoaka amin'ny zavatra ianarany to io mahatonga ana amin'nyresaka an'izay ozy izy dia maro ny olona hitako hoe manana blocage ary mpianara eto Madagasikara oetina amin'ny sabotage sy ny tako izany. Izany zavatra ho madame Lucena dia betraka rehefa hitako tany fiarahamonina sy ny olona manantona anay izany hoe ny avandrakoto rakoto manan-karena dia sapotena ny zanany mba tsy efahana ihoatra noho izay tsony ny reny ny arinany fa raha manam-pahalana ny zanaka manan-karena ny ray aman-dreny a dia mitohy foana ilay fahalalana dia mitohy foana ilay fahombiazana dia manana trano ilay olona rehefa avy eo. Ka rehefa manana ny ray aman-dreny manana fahalalana dia tsy mandova ny fahalalan'ny ray aman-dreny sy ny fahaizana zany ilay zanaka dia mazava azo fa fiteny gasy hoe bado rehefa bado tsy matakatra zavatra lavitra be tseritseritra ny avenira mihitsy fa ny zavatra fony eritreretina dia mazava ho azy zany fa na any andro any volana tsy eo ny ray aman-dreniny a ka rehefa izareo nytantana ilay fanana teoriny raha mbola misy mipetraka dia tsy tonga araka ny tokony eritreretina azy a mety lafa midimidy a tsy tanteraka amin'izany tokony eritreretina azy a asa mila olona indray rehefa avy eo ny filana olona amin'ny arakasany fiainana tsika vao miteny hoe fianarana dia za mieritreritra hoe aha zaho ty mbola sixième na zaho ty vao seconde fa ny fianarana dia miantoko ny fiainana any orinany miantoka ny avenirany olona anankiray dia mazava ho azy zany fa raha tsy amin'ny fahalalana ianao a dia lasa ila olona foana amin'ny fiainana mety hetra olona foana amin'ny fiainana ny olona rehefa anantona anao nefa dia mazava ho azy fa tsy tiana izy hoe andao atao ateraka lao ny asa ka hiasany aminao raha pitsy dia afaka pitsinao asa ty amiko fa mizatra tadiaviny aho rehefa bado anao a misy fiteny gasy tya madame Lucena hoe misy ny fetsy misy ny vendrana ivelomany fetsy zavatra misy ny zavatra rany ary fiteny malagasy ny zavatra rany a fantatry ny olona rehetra dia ilaina mihitsy ny olona karakaraina mba mita amin'izany fahalalana sy fahaizana izany. Misy ny olona manao tsatoka na manao kalo a tsy afahan'ny olona manana fahalalana be ny madame Lucena ny olona maniry ny hay zavatra e be da be ny olona maniry takatra zavatra tsara be afa le hoe tsisy nohony mety manana tsy ampy dia tsy afaka mandrato fianarana tsy afaka mikaroka fianarana fa tsy maintsy hoe sepeo na tsy manana sepe dia amin'izanona fa misy ny ray aman-dreny tena vonona ampianatra zanaka vonona ampianatra zanaka atafita zanaka fianarana fa noho n'ilay akasoparina ataon'olona amin'ilay zaza dia lasa mivary lava mety hoe vemarina fa tsisy olona tsy anao vehivavy na tsy anao lehilahy fa lasa verdi amindrara tsisy dikana izy rehefa avy eo a lasa kamo rehefa avy eo a mandositra mihitsy azy a dia efa teny anina na mandeha amin'ny zavatra madomelona na zavatra mety amando ny zavatra zany zavatra mihitsy zany madame Lucena eo amin'ny fiarahamonina zavatra efa hita teny amin'ny olona nantonay teny rehefa nikarakaraina ilay olona rehefa avy eo a afaka amin'ny zavatra ilaina afaka baka afaka amin'ny zavatra eritreretina da boaka amin'ny zavatra eritreretina afaka ilay blocage teo olohany zaza na dia ezaka miianatra
mezaka mandinika manao zavatra dia tsy mety mipakana amin'ny eritserina ohatra mandalo fotsiny ohatra mandalo ambany masina mandalo fotsiny zany zavatra zany rehefa nikarakaraina madame nisena ny soron-dreo atao hoe atsatoko na kaly maso amihafa nahazo azy dia miverina amin'ny fanilany teo aloha mitovy amin'ny fahaizany teo aloha ary mba mitovy foana an'ilay fahafahana fanadinana sy fahafahana amin'izay fahaizan'izay matotsika rehetra mianatra zavatra ianaran-jany raha ny tokony ho izy madame nisena raha olona tena mieritreritra sy mandinika hoe vonanao zavatra anankiray mila fanomana zany zavatra zany dia tokony ho fantatra ary tokony hoainy zavatra ianarana matoty saizany dia tsy anarina na ny anaranao ry zavatra io ka tsy nyrahinao a na atao atsiramina dia tsy ho afaka mihitsy ianao ankasitrahany eto monsieur ny tondra zay fanazavan'izay a mazava zany eto fa nyresaka hoe akasoparana maro samihafa ny hoe irosonony zay fanampihana ny ankizy amin'ny fianaran'izay fatranga mpiaramonina anisan'ny manahirana ihany koa amin'izao fotoana monsieur iana dia tsy dia mifantoka amin'izay intsony ny ankamaroany zaza malagasy fa mirona amina resaka haitrahitra na hoe kely dia manambady misy ihany koa ny hoe kely dia bevoka dia afaka ny atao inona moa mialatsiny amin'ny mpanaraka ny fandaharana fa malaza mihitsy fa mpiaramonina fitenanan'ilay hoe analabaka nalabaka nalohan'ny ankizy ny sabaka zay mihitsy moa fiteny olona anazy hoe anala fanadinana kibo ny lasa loha ahoana monsieur ny mety hahafahana mifehan'izay zavatra izay a satria amin'izao fotoana kely ry nipetsaka ireo hoe kely mahay zavatra tsy lasa lavitra mifianarana dia efa iny fa andeha nambady na be vokavoka fahatany eny a mety mihitsy ve ny endrika hoe fanakanana an'izay ditraditra sy haitraitra eo amin'ny fiainan'izay ny zavatra ohatra hoe madame nisena dia miainga ao tokantrano tena tsekolo sy eo amin'ny fiarahamonina atao hoe fanabeazana maro no zavatra mety ho gafigafin'olona ho tanteraka an'izay tsarovy fa iresaka tsika ary hoe zay hoe bevoka alohan'ny fotoana na miteraka alohan'ny fotoana azo everina fa reo olona manana ny antony a sy reo olona manana maizy azy zay mahay mitondra an'izany araka ny tokony mampety azy a tsy dia be loatra ilay olona manodidina ny antora sy ny hoe mitakosikosa na hoe fanila vaodirinina fanakaiky aman'olona tsy dia misy zany madame nisena fa anaty lakoro anankiray izy dia ao amin'ny tranony a miala ohatra any dia voaka amin'ny fiarakodia dia ilay ampianarana any amin'ny loisira sy ny zavatra ataony tsy dia nisy loatra zany zavatra zany fa mazana lay tranony fanetiety kely a nisy iony reny tsangandravatra hafahafa toy ireny ka araka nyresaka koa ny fanabeazana ny fitondranao ny akonanao a sy ny manodidina misarika olona amin'ny zavatra toy ireny mara ny teninao hoe mibaka tsy afaka amin'ny zavabaka ilay andresanao teo a dia zay koa manao otena anankiray tamin'ny olona anankiray ny nantona anazay zaho izy misy hoe nananabaka zany efa ty bevoka enimbola fa enimbona lay zaza amin'io a nefa tsy fantandray mandriny fa inona ny tokony ataoko zaho tsy namanao nalaza za zany fa rehefa io ny zavatra entinao atao a mba afaka tizanao mibaka anao azonao iso azonao manalabaka ianao afaka amin'izany zavatra zany fa za kosa tsy amon'olona fa tandremo a sao fanaonao foana ka ny zaza afaka mibaka tsy afaka zavatra misy amin'ny madame nisena na andeha ny andro andehany fotoana rehefa nisaka tamin'ny tsy haiko na namany na mamany tsy tamin'izany fotoana zany dia nyray loha hoe mbola tokony tsy teraka anao fa isorany fanadinana fa ndana makany amin'ny dokotera dia nakany amin'ny dokotera koa ny zareo dia nisorona tany dia afaka ilay izy a dia nalabaka dia tsy afaka ilay baka dia tateraka ilay teniko hoe nyzaza afaka fa mibaka tsy afaka zany ilay problème madame nisena mila mandinika tsara ny famonoana olona tsy dia azo atao loatra fa any amin'ny fotony zany a ao tokantrano ilaina nyfampiresahany zanaka sy ny ray amandreny ao tokantrano a rehefa hitanao mizavatra tsy metimety eo eno marina fa ny ray amandreny miteraka vatana fa tsy niteraka fanahy dia anjaratsika ray amandreny mandinika hoe inona ny tokony ataoko amin'ity zanako ity misy zavatra tsy normal avy atao sa mila fanamboarana tsarovy madame nisena fa be ny tovivavy kely na tovolahy anatin'ny fialana sakana mba dia zavatra tokony tsy ho vitany a dia zany zavatra zany nefa nisy fomba gasy taloha ahafahana manala olona miala sakana mba tsiny lay herisetra tsy dia mety na herisetra mitsambikimikina ataony tontolo maolombelona dia nanompisinay koa madame nisena afaka manampiana zany a anampaka an'izay heritreritra fafa ny olona zay a mba tonga ny olona mifantoka ny fianarana misy olona nanantona mesainao izy tiako hifantoka amin'ny fianarana anjanako tiako tavako amin'ny fianarana anjanako marina tsy anjara anazy aho hoe aza manao fitiavana na aza miaraka amin'olona fa aloha mba hovonona amin'izany tongatona zany rehefa nanantona izy a dia nataoko araka ny napety azy lay zavatra na joriko araka ny napety azy lay zavatra tavavoaka amin'ny fianarana raha namana na dia nisy ary ny fitsirin ny fitiavana tamin'izany fotoana zany a dia nandeha araka ny tokony io izy a nandeha araka ny heritserina fa tsanatrehko ry hoe tian'olona amin'ny kikiky maina dia voasitona reo voasarika rehefa avy eo tsisy an'izany madame nisena amin'izao ilay olona tafavoaka amin'ny zavatra napety azy bedabe ilay olona nanantona amin'ny resaka fianarana tafavoaka ary mosaraka mampety azy fa raha amin'izao fotoana zao tsika vo resaka hoe mahita ny fandarana dia anantona ny misy hoena mety aorina mibaka ty fandarana ty madame nisena ny mandeha ary mety alohan'ny baka ihany koa dia anantona any anareo zah efa nametraka foana na tsany amin'ny fandraisako olona tany mazanga a na nyresaka olona tany amin'ny faritra maro samihafa raha misy olona zany anala fanatinana na anala bakalôria anala examen ambona amin'izavatra tony a dia mba mila
3 mois na 4 mois alohan'ny zavatra iny mba fahatsika miombana mba fahatsika manampy anao amin'ny zavatra tsainao na misy zavatra tsy takatry sainao aza afaka manampy anao foana mesena amin'ny zavatra fantatro amin'ny fahalalana sy amin'ny pouvoir haiko mba fahatsika miombana fa mesena tsy mpanao mazika hoe manantona anao andrano dia manavy any an-danitra ny fahalalana sy ny fahaizana tonga dia installe anatin'ny abdoanao tsy possible zany fa mila miomanatsika hiatsika an'izany fanantenana iomanatsika miatsika fiainana efa fiainana efa asa zany revo mianatra ianao dia le asa ataonao mila tsaraina mila totosaina araka ny tokony mampety azy nakasitraninao misaina nytondra fanazavana satria mbola maro ny mamerapatenina amin'izay a raha ny any moa satria fianarana ny fototra iangian'ny tanora voalohany indrindra mety hamaritra ihany koa mety hahatafitazina tsia eto kosa dia roso amin'ny tapany faharoa amin'ny fijoroana vavolobelona dia iveny tomboko lasy tomboko vavy tovavy namijaliany fofombadiny ka niala tamin'nyity farany notojo anay tao anatin'ny fanadiadiana sy ny fikaroana ny marina mahakasika ireo olona no karakarainy monsieur iaina ilay fofombadiny taloha ihany no nanozona sy namisavy azy rehefa nilozany anyka fijaliana sy mandrery no nozakainy nanomboka teo izany no antondrihany teny amin'ny monsieur iaina noho ny olana ara-pitiavana izay nanjary nosedrany matetika tamin'ilay tovila fofombadiny manambady vahiny ny tovavy ankehitriny rehefa niteraka zaza iray izy kosa no aleo hitantara mivantana ny lalana ny diaviny natonga anah nanatina monsieur iaina tamin'ny voalohakony a tena nanana problema be ary tsy nety mihitsy ny fiainako satria nisy lehilahy zay niaraka tamiko ary ohatrany efa fofombadiko mihitsy izy io dia za foana miezaka manampy anazy manao izay zavatra rehetrarehetra izay tiany dia tatioriana moa izany tena mampijaly be anay izy a dia nanapa-kevitra hoe saraka aminy dia rehefa tatioriana ny saraka izay a dia nanaovako be tamiko izy ianao indray dia tsy hahita faty izany mandrakizay fa raha tsy izay ihany dia nanomboka teo moa izany a dia tonga saina hoe nanatona monsieur iaina dia rehefa tonga tao monsieur iaina dia hitan'ny monsieur iaina daholo ny zavatra rehetra nataony sipaka io anahy dia teo izy ny karakara satria hoe nasiana fiandry nasiana lavaka rehetrarehetra be dabe dia nankarakara anahy monsieur iaina niezaka nanala zay zavatra rehetrarehetra tsy nentina taony dia après 3 mois ny karakarany monsieur iaina dia nahita vazahako dia nataony tena nyfakaty be izay ny tiany le vazabe akony a dia nanapa-kevitra izy hoe ivady a dia nataony raranay dia amin'izao zao izay a efa miteraka ray dia afaka herinandro a dia andeha ho any France satria misy dosie karakaraina kely fotsiny natonga nahatonga teto tsy natahotra kosa venao sao dia misy resaka ody fitiana ohatran'izany ahoana fandraisanao anazy tsy natahotra aloha zany satria za vao tonga tao monsieur iaina dia nazavainy tsara le izy dia tsy natahotra mihitsy ako dia afaka tantarainao ve fikarakarana hoe ina nataony anao naharitra firy andro resaka fandroana nanadiovana ny zavatra ratsy nataon'le olona dia zavatra misotroana tongo lasy tongo vavy manampetra ihany fotoana eto amin'ny fandaharana ka hoentina aminao amin'ny andihany manaraka ny toy ny fanadidiana nataonay sy ireo fijoroana vavolombelona voaray sy nazahoana sary ho an'ny fandaharana manome fotoananao ary ho amin'ny herinandro indray misaotra tompoko eny ary tompoko lasy tompoko vavy tonga eto amin'ny tapany faharoan'ny fandaharanatsika voaresaka ny fianarana voaresaka ihany koa ny somary mety hoe sakana edition ny fianarana monsieur iaina mazava ho azy fa ny fitiavana ihany koa dia mety izy tsiditsidika keny a ao anatin'ny fiainana anankiray matetika moa ny fitiavana na izy matafita na izy mamotika na mety mandeha ho azy eny ihany ny fiainana le fitiavana mamotika monsieur iaina ny tena ny mampatahotra ao amin'ilay izy satria ntsikaritra dia maromaro olona hoe potiko izay fitiavan'izay misy ny hoe sobary mavita manarany fiainandray manontolo ny fianarany sy ny asa noho ny fitiavana avy eo nefa ilay olona iandefa n'ilay fitiavana olona tsy mendrika akory ahoana mosiny nafantarana an'izay hoe olona mety mifanambona amin'ny teny izay a tena anjara marina fa tsy mety ilay aitraitra mety animba fiainana ny zavatra rehetra lalam-piantsozanak'olombelona mety hoisy ny fitsapana ary mety hoisy no lahatra zay vao tanteraka ny anjara misy ny zavatra mandany misy ana ny fiainana rehetra dia miankina amin'ny famatorana ny vintana antsika zanak'olombelona dia mifampiantso ary mifampisitona ary misy mifanambina misy tsy mifanambina misy olona anankiroa na olona telo na olona roapolo na olona zato mifampisintona ilay vintana rehefa mifampisintona reo a mety misy lalina anankiray irahan'zareo mety arakasa fanoanana ra-kevitra fihavanana fiarahamonina
nefa isika eto Madagasikara vao misy misintona levitana ka manintona ka fampitsika dia mivadika zavatra hafa foana fitiavana zavatra io dia natokony tsy ho fitiavana izy a nefa levitana mizaka mampikambana dia lasa fitiavana ohatrany hoe appel de son regny madame Suena misy mpianadana samy hafa resiny tahaka izany dia stomle razana stomle raha dia mifanantona reo fanantona tokony ifandray hoe mpianada zareo fa tsisy nampafantatra hoe mpianada reo olona reo dia noho n'le fampisotomanle raza dia lasa tafiaraka tsy vitany lefa avy eo ka rehefa tonga iro soany lalinalina kokoa anatin'ny fiainana voafantatra hoe zanaky dada ihany ka nivadindanina nanina azao misy atra ohatra zay le izy dia ohatra zany vitantsika zanak'olombelona zany a mifampisitona ohatra zay dia tsika mila mahafantatra foana tsaro fa ny olona mandroso nyfierina mirosona ny vahinona ny vazaha rehefa mifampisita zy zavatra ray dia mifandray tonyny tena mpinamana sy ny mpiavana sy ny tahaka zany a mba afahana mivondrona anao zavatra anankiray a atsara nyfianana atsara ny fiainana sy atsara ny fihavanana zany nolavatra misy madame Suena tsaro fa misy mividana mifampisintona fa itsika mila manavaka an'io a mitondra azy araka ny mabety azy zay foana mahatongana miresaka na fandarana ndraisana antso mivantana to amin'ny tompoprimy radio Antananarivo a ny miresaka ilaina mianatra toetsa ilaina mahay miaina ilaina mifantatra zavatra amin'ny fiainana hoe inona ny zavatra tena misy marina ampitolon'ny fiaina sy nytolony vidatsy zanak'olombelona misy tokoa madame Suena ny hoe tsy nianjara ny tonga fa mbola hitraitra sy ny tahaka zany misika tsy afaka maritra an'izany fa mety fitsapahnao anao ny fahaizanao mitondra ny fiainanao iny mba hitan'andriamanitra iny anzavatra tena anaty heritreritranao a ahoana fahaizana mitondra fiainana mety ho izy zany madame Suena isika nefa tsy afantatra mihitsy hoe ity ve no isa hitony tsy ho izy zany zavatra zany dia miankinao anao mila matsapa tena anao a amin'ny zavatra atao ary mila mandinika alohan'ny manao zavatra toy zany madame Suena rehefa misy olona manantona anay reny hoe olona tsy mahita vady sy ny tahaka zany reny a dia anisan'ny be ny fanahina misy hoena atao mbola tsisy any faray volana mbola tsisy olona miaraka tamiko any dia nisy fotoana andre mandeha ny teny hoe raha izay ny antianao ka vitako na rehefa aveo ary e vao mivoaka amin'nyvavadina dia efa misy mpiantso dia lasa fa asao sanatria ka tsy asoanao fa ny masoso ny mahatsara nao ny tandrinay a mba afahana mitondra la izy rehefa avy manantona anay zany le olona madame Suena dia afaka ahitaka antsofarifary fa zay tena vary amin'izay ny ambolena dia ahitana vokatra rehefa tena maniry rehefa maniry akalalana amin'ny zavatra atao rehetra tontolo ny ara-pitiavana io dia misy tiara be dabe mihitsy ary misy mpanakorotana ary tontolo ny ara-pitiavana no ahitana an'izany fanahy ratsy be dabe hoentina anakorotana anelingelona marina fa misy ny fanahy manimba fiainana fa ny amin'ny ara-pitiavana madame Suena no tena mora potehana mora hidiran'ny fanahy ratsy a mora anjakan'ny fanahy ratsy ankasitrany ao misy anatondra fanazavana zay tokoa angamba le mistery a misy malalaka fa voaresakatsika teo niteriteny mosena fa le malalaka kosa indray a matetika dia misy hoe vehivavefa tsy nanantena intsony a tsy nanantena intsony akory an'le fitenenana hoe votsibika raha manadamizay fefa ny eritreritra fa hoe tsy anana ny anjara ntsony mety hoe mpivaroteny izy ohatra na mety hoe olona faran'izay sahirana dia sahirana tsy dia misy mpijery fa sindra olona anankiray nefany a ti anazy nanandratra azy teo amin'ny fiainany matetika moa no an'ny vehivavy mivaroteny dia le hoe vahiny tsara tsitrapona hoe vazah matetika ny manao an'izay a lasa mpanifoy fo anatin'ny fotoana foy sy le olana mety lasa ny ampitandranomasina nikiky ny sainy olona izy io no monsieur iaina indrindra moa fa reo olona ao anatin'izay asa sy maro manahira an'izay nefa tsy mifanomezatsiny misy ny filazana fa hoe hitady vady vazaha dia ho tafita ampiadana be dehibe mony hoe fa leo an'izay rotorotom-piainan'izay tena azo heverina hoe zay zavatra izay monsieur iaina satria tsy ray tsoroa vehivavy hoe sahirana manantona olona mahay zavatra tahaka anareo hoe zaho mio vady vazahana mio mpanankarena talohan'ny mijaly zay ny madame Suena zay resako e ny vintana dia azo amboarina afaka sy tomy mahazo lolovina araka ny mampety azy a ary hoentina amilalina mampety a mafanko amin'ny fahasoavana zay angatahan'ny olona manantona anay misy reo madame Suena ny maniry amin'izay ara-pitiavana zay mba anana tokantrano stable anana fiainana milamina mba hananany zavatra rehetra eo velatanana fa tsy fidiny azy lay miaritra amin'ny atsika mitsiantsy ampitoromaso ny tahaka zany rehefa hitanay fa vonona amin'izany tokoa le olona dia ampiana marina fa tsy voateo reo reo olona manao asa toy zany fa reo tovavy tanora reo madamadama fa marotoana reo olona matyvady hoe raha gasy tsy azaka an'izanabadiko fa aleo miaraka aminao vahiny fa vahiny mahalatsaina afaka mieritseritra sy micomprendre ana amin'ny fitation sy eo amiko misy zany madame Suena be nefa manambady vahiny tsy voatery ipetraka any an-davy reo manambady vahiny fa be reo vahiny mezakaka atao madagasikara mipetraka atao madagasikara mipetraka any sibelville mipetraka any sava mipetraka any mazenda ny tsoliara misy any zavatra any mipetraka any marovoi saina diego amin'ny alalan'ireo zavatra maro samihafa atao reo ary diso avy atranitra ho anahy manokana misy mantsy ny olona mpitsabo rehefa misy va mitady vaza dia mena ty ty fandroitana dia mila ranomanitra sy taky zany dia mila mandeha boaty dia mila mietsiketika tsara midofoka ny ranomanitra zay na azahoana vaza dia nisy tovivavy ntso tezitra tany aminandeha tany aman'olona hoe zany misy hoe na mbola mpianatra fa mba fandroiko le nambady vazay na lefa nle ramato mandeha boaty foana isakariva lasa erikiran'izao vazapa gostroat zao ny teniny nefa
tsy ho vato kokoa fa kivy ary le mizo anara mitomany loha tonga aminao de hoe discoursa zany tsy voatery hoany fa rehefa nivintana anao naodina amin'ny zavatra ilainao a andoadadiavinao de mazava ho azy fa na any amin'ny toerana tseritreretinao de hitany zavatra ray be dia be zao madame tsy anah ny olona hitako sy ny olona nifandretamiko sy olona zay ohatra kely anakiray zay mipetraka ny paria tsy teny anarana fa mandara manahirana satria zavatra atao tsy ambaratery ny olona ny fandrolote amin'izy ary tokony tsy afantatra mihitsy rehefa nikarakara izy naverina zavatra ray be nisy namany nainvité azy amin'ny resaka hoe avenement resaka mariazy de efa nalaina be izy de niangaviany le namany raha de fiagnandao ke fa mba hiaraka ke fa tsisy namana ke zasy nitaky zany ah zany hoe mbola be zavatra ao sy nitaky zany de fa raha nandeha tsy satry any tany amin'ny ofety io a no hitana an'izay vazaha de efa mandro an'izay tany no hitanany anjarany de lamma tsara ny tokantrano de mandroso ny zavatra rehetra tsy voatera ny madamotsina amin'ny zavatra toy zany misy an'le resako anao hoe le raha mato bosy le nitenenko anao hoe misy trafony tamin'ny fandana tamin'ny ray volantery aloha zay manambady vahina na ambady vazaha resaky namanamana fampiresahana fotsiny hoe ariky misy vazaha ohatra ariky misy ohatra zao a de farany mo ain manaran'le olona ny tomboka amin'ny ama nasako tamin'ny fandatsika teo aloha de farany de lasa mandeha ho azy nyfaraisana de miresaka noho le zavatra fikarakarana zany de misintona ho azy a de tonga amin'ny tandiny iriny naizana iza toerana misy anao a naizana iza toerana misy anao de misy foana ny fanampiana misy foana ny lata sy anjara zay apetraka nyfanaraka amin'ny tombombitana anao zay nylan'le tombombitana hoe mila fanamboarana mila fanatsarana mila fanilihana raha misy loha hiantso amin'ny olona anakiray madame tsy anahy ka hita anatin'la tombombitana misy zavatra manambana de tsy maintsy ahiliky ny zavatra iny a de akesaka la tombombitana mba tsy hipaka aminazy la zavatra ratsy zavatra mihizy zaratoy zany a ka na amin'ny lafiny fitiavana tony ahoana na amin'nyzaratony ahoana de afaka anamboarana zavatra maro samihafa ny vintana no mitondra fiantsika zanak'olombelona na amin'ny lafiny inona na amin'ny lafiny ahoana angasitrany anao monsieur iany somary efa mandroso kely any moa fotoana fantanina ray farany sisa matetika moa de tahotra ny olona tsirairay manana fomby tempo izy ty a ny vahiny de mametraka fa hoe ao anatin'ny telo taona ihany ary ataoko hoe miankina betsaka amin'ny sion sahoany monsieur iana ny fitepony fosiny fitiavana telo taona ihany de lanidra hormona ataoko hoe mampisarika ny lasi ny vavy a tapitra ny telo taona de milefa ny fitiavana misy any koa mihevitra an'izay hoe mile fona ny fitiavana io fa zavatra mandalo a toafy nylolo ihany amataonany ihany de tapitra atreo mitombina ve zay zavatra izay monsieur iany ary mety azo heverina ve ny hoe fitiavana hitoetra mandrakizay an fa tsy arak'izay fiheveran'izay hoe afaka telo taona na dimy taona de leoleo ringaraina de mitady sipakely a raha matoko leoleo kely de mijery an'le gardien ohatra na ny olona akaiky anazy io Fanabiazana sy ny fotopisainana zava-poana ny zavatra rehetra zava-poana tsika zanak'olombelona raha oharina ny zavatra rehetra satria vatana sinao sira ary manam-panasy ny fanahyntsika ny maha-olona ny fanahyntsika maha-olona mitondrantsika amin'ny zavatra tokony ho izy sy ny fahatsarana rehefa maty sika dia manjary vovoka ny vatana ary mety tsiry olotra mihitsy ary vao mivadika vovoka zany potika ary mipoka ary maimo zava-poana zany zavatra ny mandanitsana mitiako apetraka ao anatin'ilay izy raha tena mandeha amin'ny famarinana tsisy misopora tsisy migafo ny tokantranon'ny olona mino fa tokony mba aharitra zany zavatra zany ny olana ao amin'ny problema ny tokantrano indrindraindrindra fa eto madagasikara tsy ampy ny fampiresahana tsy misy mihitsy ny fampiresahana fampivady zany a sy ny zanaka sy ny ray mandrembra tianna fiainina amindrindra sy milamina de tokony izy foana ny fampiresahana na de ataotsika hoe adiny ray isan'andro eo mpisakafoanana tsy adalany fa zany amin'ny table mange mba afahana midinidinika na misy télévision de midiscute zavatra anakiray a de mety hisafatra hipasy amin'le olona misakafo ao ampisakafoanana amin'ny jele télévisiona de inona safananarina rehefa ny fampiresahana hitondrana ny zanaka ny lalina mabetya sy fampiresahan'la tokantrano ihany koa fa eto madagasikara ny rehefa vita ny sakafo de vato de tavina sakafo fa hoanyko rehefa aveo e tade mbofandrinako ny a atavy arina ny anina de tsisy le fampiresahana de nale mpivady ary vao miresaka teorina satria tsy amy le fampiresahana ena koa sermonna foana ena koa menomenao za fa reraka ny asa de miady rehefa aveo fa raha mpivady vonina miresaka nyfampiresaka mifandinika tsara mifampicomprendre ny zavatra atao tsara be ny olona nana problème madame monsieur na fa nresaka hoe mifampiresa foana nareo vady amin'ny fiainana fa hitanao fa tsy mila fanafodiny misy fiaina fa mirava ny tokantranonareo milamy ny tokantrano tsy manana problème mihitsy ary vadinao lasa makatikanao foana noho izay fampiresahana zay rehefa nataon'le izy a toromarika le fanaso zavatra fa rehefa tsy ampyny fampiresahnao tokantrano dia tsy maintsy isaky miresaka dia miady a dia mety ho mariny any ny teninao hoe mety ho telo taona akory ary mety hoe nimbolona na heritaona dia rava le tokantrano rehefa aveo rehefa nifampiresaka zany olona dia tsy sarotsita nyfampiresahana ao anatin'ny tokantrano rehefa nifananatra ao anatin'ny fampiresahana tsy voatery foana hoe maloto zany tsantsoko zany fa mila lokona ratsy le rideau tsy zany moa resanao tokantranonao fa mila nyfamemoral foana amin'ny zavatra hita hifananarina amin'ny zavatra mety tokony tsy mety animba tokantrano sy nyfanatsarana tokantrano de ao anatin'izay nyfamianatra madinidinika mifampikapokakolaka de mitady hevitra anankiray hitondrana an'izay lala tokantrano zay mba hizotra
araka ny mampety azy sy ny lalina mampety ny tokantrano. Fa raha ampy zany a, na iza na iza na ianao manaraka ny fandarana tsy nao an'izany, fa sy io fampiresahany famelabiarakevitra ao tokantrano a, alohan'ny manao zany na zavatra anankiray veranao tsisy dikany, hitary ny hevitra ho anareo mivady asoa ny tokantranonareo, fa tsy hoe lalitra mandalo de hoe fa mihina misy alimanga ato an-trano, tsy zany ny zavatra atao. Fa hoentina fotokevitra tena mahatsara ny fiainanareo, mahatsara ny tokantrano, fa tsy mampirafy raha amizay ary tsy hampirafy mihitsy madama raha izany zavatra misy, satria ny fosiny sainany mifakahazo ary mahafinaritra anao aby hoe ina reny zavatra atao. Ohatra ny fianarany mikarokony e, isika zanak'olombelona mieritreritra hoe misy olona mahimpitoro tokantrano, tsisy mahimpitoro tokantrano fa mianatra tokantrano isan'andro anao, fianarana ny zavatra rehetra. Ka rehefa tanteraka zay fianarana zay madame monsieur na dia mazava ho azy fa tafita ny hafatra, mipasy le leçon a, voarainao ny mety sy ny tsy mety a, afaka ifampiresehanao, afaka ifampiresahanao tsy inona moa tombo lehilahy mampirafy, inona tombo vavy mampirafy, inona tena problème andreo olonareo. Rehefa discuter zany zavatra zany dia raha ihany mivaaolana dia milamy le tokantrano reo avy eo. Ankasitranyanao monsieur iana nitondra zay fanazavan'izay a, fa antenena ihany koa fanalinanareo any tokantrano satria de anisan'ny mampiavaka ny fandarana raha teo moa zay hoe mijery andreo loha hevitra miatra amin'ny andavanandro fiainany tsirairay avy a, mba hahafahana mandinika ihany koa monsieur ana raha teo moa de eo hitondra ny valim-panontaniana rehetra. Ankasitranyanao monsieur iana nitondra an'izay a, omenanao teny varaka. Mankasitraka madame monsieur ana, dia mandrapitafa ho antsika rehetra mpinaraka ny fandarana. Monsieur ana moa raha misy olona liana manantona anay a, dia misy ny bureau de consultation zay 5000 ariary sara-pizahana fotsiny iny fa tsy misy sara-panafodina kely a. Rehefa vonony ianao dia miroso araka ny tokony mampety azy a, dia mahita ny fahalalana sy ny fahaizana rehefa avy eo sy ny zareo tokony atao rehetra. Mandra-peo ana madame monsieur ana. Penoma tompoko. Tontolo hafa fandarana manokana iarahanao amin'ny monsieur Yeny Tsitosy, ampahafantarana anao ny tontolo ny fanasy ireo zava-miafina maro mifono mistera eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Ny zava-misy marina sy ny azo inona manoloana ireo azo heverina fa finoanom-poana, ho fanabeazana sy ifampitana fahalalana. Fandarana manokany monsieur Yeny, ilay mpitsabo antemoro fantadaza eny Itosy. Tontolo hafa